La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Manolotra ho anao ny vaovao. Hoatsaraina ifanaraka amin'ny vina napetraky ny filohan'ny Repoblika ny fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Tanjona ny isin'ny fampandrosoana aingina sy maharitra eto amintsika. Nifarana androany ny fandraisana ireo antota taratasy eny anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina mahakasika ny fampanarahan-dalàna ireo orinasa serasera toy ny onjapeo, gazety sy televiziona. Izy mifepetra ho raisina ho an'ireo tsy manara-dalàna raha ny fanazavana. Ho tanterahana ny 12 sy 17 ny volana Jolay ho avy izao any Luxembourg. Ny fionana isan'ny taonany AIB ary isan'ny mandray anjara amin'izany Madagasikara. Azo ampifanarahana amin'ny vina samihafa entina mampandroso ny firenena ny diran'ny Madagasikara tamin'ny AIB raha ny fanazavana azo. Hoentitra ny fitandronan'ny filaminana rahampitso mialoha mandritra ary aoriana ny fionana eo amin'ny Madagasikara sy Tunisia amin'ny kanina 2022 any Egypte. Polisy mahery ny 300 no apetraka eto Antananarivo renivohitra sy manodidina. Maresaka iraisam-pirenena manakato-baravarana tanteraka ho an'ireo mpifindra monina ny fitoerana mandray izany ao Eropa ao Sicile. Io no fanambarana nataon'ny ministra ny alitany italiana Matteo Salvini. Nadidin'ireo avy-hatrany. Salantra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Koltivika Minasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia hoatsaraina ifanaraka amin'ny vina izay napetraky ny filohan'ny Repoblika ny fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Tanjona ny isin'ny fampandrosoana aingana sy maharitra eto amintsika ka eto Andriatsilavo. Niona tamin'ireo tompon'andraikitra sy ny solitenany mpikambana eo anivon'ny governemanta ny Prime Ministra Omaly ifampidinika amin'ny fampiarana ny politika ny fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Nojerena manokana tamin'izany ny fehezan-dalàna, fampiarana ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanapahan-pahefana, ahafana mametraka ny politika vaovao, manome fahefana, manaraka ny fenitra taky ny fampandrosoana Madagasikara, mifanaraka amin'ny vina napetraky ny filohan'ny Repoblika, amin'ny alalan'ny politika ankapobeny ny fanjakana. Tanjona hoy ny Prime Ministra lehibe ny governemanta, ny fampandrosoana aingana sy maharitra ny Madagasikara, ka ny fitsinjaram-pahefana no isan'ny lalana ary fitaovana iray anatrarantsika izany tanjona izany. Tsika amin'izao fotoana izao dia mitondra ainga vaovao ho amin'ny firenentsika. Ka zany ainga vaovao zany dia mila fampandrosoana ny firenena amin'ny fotoana aingana sy amin'ny fomba maharitra izay voalazako teo. Ka ny fitsaram-pahefana no anisany lalana ary fitaovana anankiray mba hahatratrarantsika zany tanjona zany. Ny zavatra ilaina voalohany dia ny hoe ahoana no ahafahantsika anome zara fahefana any amin'ny faritra. Be dia be loatra ny olana misy any amin'ny faritra, any amin'ny fotony any ka miandry vahaolana avy aty amin'ny fanjakana foibe. Zany mila fomba fiasa vaovao zany mba ahafahan'ny faritra tena manapa-kevitra aingana dia aingana mitondra vahaolana ho amin'ireny olana maro samihafa sy laharam-pahamehana izay hita any amin'ny fotony zany. Ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanapahan-pahefana izay manome fahefana ireo tompon'andraikitra ny fotony, ahafahana mandray fanapahan-kevitra eo no eo manoloana ireo olana mitranga eny amin'ny faritra iadidiny. Izany hoe tsy hipetraka amin'ny hoe vondrom-paritra hitsinjaram-pahefana ihany, fa ny fomba fitantanana amin'ny ankapobeny no jerena ka isy fanatsarana. Ohatra amin'izany ny hoe samy anana rafitra maleo tena amin'ny fitantanana ny faritra tsirairay avy ao anatin'ny fitandrona ny mangarahara. Fantatsika fa ny any amin'ny faritra dia mila an'izany fahaizana mitantana ara-bola zany ary mila koa ny tena azava tsara ny fampiasana ny vola izay alaina avy amin'ny faritra koa. Ny tsika zany dia mametraka mazava tsara fa misy tamberina andraikitra tokony apetraka zany. Reny faritra izay ahitana tena rena maro dia maro ina
dia mba tokony sitraka koa ny zany vokatry ny arena izay vokarintsika any amin'ny faritra rehetrarehetra zany rehetra zany dia mahakasika ny Madagasikara manontolo ka isika dia nanapa-kevitra tamin'ny fiverenandroany fa misy politika vaovao mahakasika fitsaram-pahefana ho apetraka antsika ary zany politika vaovao zany tokony ho anatin'ny fotoana fohy no ametrahantsika an'izany raha fahafantarana zany anatin'ny rovolana. Amin'izay fotoana ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany rehefa manome fahefana ho an'ny mpiara-miasamina dia mahatoky azy mametraka azy amin'ny toerany izay tokony hanatanterahana io fahefana io ary misy tamberina andraikitra andrasana amin'izy ireo ka raha tsy tanterana izany tompona andraikitra ilay nomena fahefana. Tsy ho tratra nefa ny tanjona raha tsy misy ny fanehoana fitondran-tena mendrika sy ny fanehoana firaisan-kina ho an'ny tombotsoan'ny firenena. Fa mamoaka ny lisitrireo olom-pirenena manana olana tamin'ny lisam-pifidianana farany teo ny seny tanjona ny ampafantarana azy ireo ny toerana sy ny barao fantajaha-batony. Tokony hatevenina ihany koa ny fanentanana ny olom-pirenena ny avenivony KMF Konoe Yves Richard. Amoaka ny lisitrireo mpifidy manodidina ny 5 tsy nanana olana nandritra ny fanasarahana ny barao-pifidianana sy ny famafana ny anarana miverina na ny opération de dédoublonnage nandritra ny fifidianana farany seny. Tanjona ny ampafantarana ny olom-pirenena ny barao-pifidianana misy azy avy ampandraisana anjara azy ireo amin'ny fifidianana manaraka. Ho an'ny seny zany amin'izay tandrify azy dia manao izay tratry ny heriny ny seny hanatsarana le raharaha-pifidianana mba ahafana zany mahatoky le fikarakarana ny fifidianana dia verina fa hoe mety hisy fiantraikany eo amin'ny fiakaran'ny tapavitriana amin'ny fifidianana izay. Dia etsy ankilany moa zany ny fanabeazana ny olom-pirenena dia hifandrombonana ihany koa. Ny fandraisana andraikitry ny mpisehatra rehetra manodidina ny fifidianana sy ny olom-pirenena ankilany no tsy ampy hoy ny KMF Konoe. Tokony hatevenina arak'izany ny fanentanana ny olom-pirenena sy ny fampafantarana ny mazava-dehibe ny fifidianana ben'ny tanàna ampy fampandrosoana ny commune. Ny ben'ny tanàna amin'ny mampitarika ny mpanatanteraka azy dia manatanteraka ny baiko apetraky ny mpanolotsaina. Ny mpanolotsaina ny tanàna ny manao ny lalàna iny lalàna ataony iny tsy loa akory fa délibération na fanapa-kevitra dia miainga avy amin'ny fanapa-kevitry ny mpanolotsain'ny tanàna iny zany ny fanatanterahana rehetra ataon'ny ben'ny tanàna. Dia eo indrindritsika zany hoe ny mampirisika ny olom-pirenena iatsehatra sy andraindraikitra aza adino fa tsy tokony andrasantsika olona ivelan'ny tanànantsika sy ivelan'ny firenentsika ny fampandrosoana ny toerana izay honenantsika. Teboka maro ihany koa ny tokony hojerena ampiakarana ny taham-pandraisana anjaran'ny mpifidy araka ny fanadihadiana nataon'ny RECEF na réseau des compétences électorales francophones. Isan'izany ny fametrahana ny mangarahara merenana ny fahatokisan'ny vahoaka ny olom-boafidy sy ireo mpikirakira ny fifidianana. Fanlavin'ny Conseil d'État androany ny fangatana fanafoanana didim-panjakana manoloana ny fanidina ny fanorenana tsy ara-dalàna eny Alarobia. Ny antsipirinyizay zetiny Gaëtan Andriatsilavo. Nivoaka androany ny fanapahan-kevitry ny Conseil d'État manoloana ny fanorenana tsy ara-dalàna eny Alarobia. Nolavina ny fangatahana fanafoanana didim-panjakana nangatahana ny tompon'ny asa fanorenana tsy ara-dalàna. Ny 10 aprily 2024 lasa teo tsy ahivony natsikaritra fanorenana tsy ara-dalàna eny Alarobia ny polisy ny fanajariana ny tany fanorenana eo amin'ny tanin'ny ministeran'ny asa vaventy. Nitatitra voaray ny 17 ny volana aprily nahafantarana fa tsy nisy fahazoan-dalana anorina teo an-toerana. Ny andron'io 30 aprily io namoaka didim-panjakana laharana aotra 430 tsipika 724 nampitsahatra ny asa ny ministera tompon'andraikitra. Mbola nitoy anefa ny asa ka namoaka didim-panjakana vaovao laharana 210 bara 724 ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy ny 7 ny volana jona 724. Arak'izany nangataka fanafoanana io didim-panjakana io teny amin'ny Conseil d'État ny tompon'ny fanorenana tsy ara-dalàna Naivo Raoldine. Nilavin'ny Conseil d'État androany fa 10 ny volana jolay io fangatahana fanafoanana didim-panjakana io. Nidinay fotony tena toerana arak'izany ny huissier de justice nijery ny fanidinan'ny fanorenana tsy ara-dalàna. Antony nampitsarana ny asa sy nanidinan'ny toerana ny tsy fahatomombana ny fahazoan-dalana anorina. Nolavin'ny commune Antananarivo renivohitra ny fanomezan-dalana anorina noho ny tany araky ny antota taratasy farany navoaka ny sampandraharahan'ny fananantany dia any société Gotham Sik, izany hoe tsy an'ny tompon'ny asa fanorenana izay tsy ara-dalàna akory.
famoa moraina ary avocat tsy ho ela ny fanambaram-pananana en ligne ho ny avy eo anivon'ny Bianco taorian'ny fanambaram-pananana nataony teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra omaly Gaëtan Andriatsilavatra. Noavaozina ny fomba fanatanterahana ny fanambaram-pananana eny anivon'ny Bianco. Indray maka isaky ny 2 taona no anatanterahana izany araka ny lalàna vaovao 2024 tsipika 20 momba ny ady amin'ny kolikoly. Ankoatr'izay, ivoaka tsy ho ela ny fanambaram-pananana en ligne natao anamorana ny fomba fiasa. Ny fiovana faharoa no entin'ny fanovana fanatsarana atao amin'izao amin'ny déclaration de patrimoine dia ny fanaovana azy ny déclaration en ligne. Ny déclaration en ligne zany efa manao essai zany zahay amin'izao fotoana izao amin'izao point le izy fetreretina ho azo ampiasaina ilay izy atsoatsy. Zany hoe ny déclaration en ligne zany dia ianao ihany manao anazy en ligne, misy code ifanarahana zany amin'izy dia ianao ihany mahafantatra an'izy ka misy an'ilay déclaration resahako teo misy mouvement tianao hovaina dia ianao ihany afaka manao an'ilay izy en fonction an'izay na changement de poste na changement conséquent na zavatra déclaration tianao atao ka zay zavatra zay zany no tianao hazavazavaina aminareo hoentina hifanampiana amin'ny fanaovana an'izao déclaration de patrimoine izao. Enjeny lalàna ny tsy fanaovana fanambaram-pananana sy ny fanaovana fanambaram-pananana diso. Voasaza ny lalàna ary mandoa onitra 10 tapitrisa ariary ary migadra 3 hatramin'ny 5 taona ny tsy fanaovana fanambaram-pananana. Ny ny fanjakana tsara tantana sy ny mangarahara tanteraka no antony anaovana izay fanambaram-pananana izay. Araka izany, samy tokony hanao fanambaram-pananana avokoa ireo mpiasa-panjakana ambony, manomboka eo amin'ny prime ministre, mandalo amin'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta, ny mpitsara, ireo mpanara-maso isan-karazany ka hatramin'ireo tale eo anivon'ny sampandra-panjakana isan'ny tokony. Omaly, ireo tompona ndraiky teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra no nanatanteraka izany teny amin'ny Bianco, izay notarihy ny ministra tompona ndraikitra. Fanofarana androany fandraisana ireo antota taratasy eny anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina mahakasika ny fampanarahana lalàna ireo orinasa tserasera toy ny onjapeo, gazety sy ny televiziona. Isy ny fepetra horaisina ho an'ireo tsy manara-dalàna raha ny fanazavana azo. Miantarandriana. Miisa 20 ny maraina teo ny isan'ny fanambarana mikasika ny antota taratasy ny orinasa an-tserasera samihafa toa ny onjapeo, gazety sy televiziona tonga teny amin'ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera raha toka androany tamin'ny 4 ariva teo no ny farana ny fandraisana izany. Fanaran-dalàna matetika amin'ny tranga moa zany dia ohatra anankiray hoe licence an'olona tany le izy tsisy fivarotana akory fa dia mifindrafindra tanana dia lasa an'olona anankiray hafa. Misy indraindray ohatra zavatra ohatr'izany misy koa ataoko hoe radio efa nihidy, televiziona efa nihidy efa ela dia tsy nanao fangatana fiverenana hisokatra tany amin'ny ministera fa tonga dia nisokasokatra tany fotsiny izany zany anisan'ny tsy fanaran-dalàna mety hisy. Ao koa ireo tsy nafeno ny fepetra teny anivon'ny Artec indrindraindrindra ohatra hoe fahazoan-dalana mpiasa an'ilay fréquence na lay fanamarinan'ny Artec fa io tokoa le fréquence sy le tanjaky le émetteur ampiasaina. Zany zany karazana ataoko hoe ambangovangony ny tena tsy fanaran-dalàna misy eto Madagasikara fa mbola tsy fantatra aloha izy hatreto hoe ny ao anatin'izay daholo ve lay tsy manara-dalàna ny rarina aloha dia ireo nanao fanambarana ireo dia ireo le tena ataontsika hoe olona tsotra tsopo moa zany sincère ka manara-dalàna daholo ny radio any. Isy raha ny fanazavana ny fipetra horaisina ho an'ireo orinasa an-tserasera tsy nanao ireo dingana samihafa fampanaran-dalàna azy ireo izay voamarina fa tsy manara-dalàna. Ny nanaovana an'ity fanambarana ity moa dia hoe ny fahatsorapony ilay tompony gazety sy ny radio. Izany hoe ilay fahatsorapo izay hoe mba lazao aty amin'ny ministera ny taratasy rehetra nananareo ary indrindraindrindra hafantarantsika hoe iza no manara-dalàna sy ny tsy manara-dalàna. Mazava ho azy zany fa ny angaviana indrindra zany raha mahatsapa ilay tompona radio na tompona tele fa misy tsy manara-dalàna ilay radio na tele ny angaviana azy angamba dia ny ampiato aloha ny fandaharan'izany radio sy ny tele zany. Ny angaviana ho iaho satria fahatsapatena ilay ataontsika eto fa ao anatin'izay ihany koa raha mahatsapa ihany ministera fa misy tsy fahatomombana ny tompona taratasy na radio anankiray na televiziona anankiray tsy maintsy andray fepetra ihany ministera ampiato aloha izany hoe tsy ho akatona fa ampiatoana aloha ny fandaharan'ilay radio sy ny tele dia omena ohatran'ny olona rehetrarehetra izay tsy manara-dalàna zany
dia entanina izy mba ampijanona alohan'ilay fandaharana rehetrarehetra mandra-pa atonga ny famezan-dalana azy hisokatra na anohy ny asa. Aorian'ny fandraisana ny fanambarana samihafa, isan'ny fanadihadiana ho toto-saina, entina namarinana ny voalaza ao anatiny, sy hanamarinana raha toka tena manara-dalàna marina. Miroso amin'ny fandraisana fipetra avy hatrany raha misy ny tsy fanaran-dalàna tsikaritra. Fa ho tanterahana ny 12 sy 13 ny volana jolay ho avy izao any Luxembourg ny fionana isan-taonany AIIB ary isan'ny mandray anjara amin'izany Madagasikara. Azo amfanarahana amin'ny vina samihafa entina mampandroso ny firenena ny fidirana tamin'izany raha ny fanazavana azo miantarandriana evatra. Maro ny tombontsoa afaka sitrahan'ny Madagasikara amin'ny mampikamanao amin'ny AIB na ny banky aziatika ho an'ny famatsim-bola ny fananganana foto-drafitrasa. Isan'izany ohatra ny fahazoana famatsim-bola, eo ihany koa ny fisian'ny fifaninanana eo amin'ny samy mpamatsy vola. Fanampanazavana entiny Paitoekarena raha miarson ery. Fa manome zany izy zany fanampiana izy zany mampindram-bola izy zany dia fanaraka zany izy sy le pindram-bola. Zay zany no zany ny avantage an'io zany dia hoe mety hoe afaka zany tika mindram-bola amin'izay ilayntsika anaovantsika zany fampandrosoana kanefa zany izy tsy misy le hoe conditionnalité satria mantsy zany tika zany anatin'le conditionnalité zany tika ohatra ny banque mondiale zany FMI dia voafetra ihany zany ny vola azontsika indramina satria ary secteur zany nasehatra azontsika nampiasana an'le vola satria antsinona misy zany karazana critère zany maromaro zany ahafahana maka an'le izy zay koa tsy midika hoe tsy misy critère le AIB fa misy izy zany fa critère zany zany somary maivana izy zany raha oharina amin'le zany Washington Consensus dia marak'izay koa zany satria antsinona mitombo zany zao ny investissement zany sy ny relation commerciale miaraka amin'ny sinoa zany sy ny pays émergent dia rariny zany raha hoe financier zay zany ny activité anatin'ireny zay zany mahatonga an'io zany hoe any amin'ny pays développement zany dia betsaka zany membre anatin'le izy dia zay zany toko hoe avantage ny anatin'le izy. Raha ny politika mpanjakana amin'ny ankabeny ihany koa no jerena, azo lazaina fa mifanaraka amin'ny tanjona napetraky ny fitondram-panjakana ny amin'ny fananganana foto-drafitrasa maro eto amin'ny firenena ny fisitrahana famatsim-bola avy amin'ity banky toy izao. Paitoekarena iray izay Jean Baptiste no mitondra fanampanazavana. Ny resaka infrastructure dia manko be mihitsy ny Madagasikara. Itsika zao zany vao nisy lalàna vaovao mikasika ny partenariat public privé. Ina moa le partenariat public privé mba hanaovana ny infrastructure publique. Ny investisseur na ny société hiasa hanao an'izany infrastructure publique zany dia tsy banky commercial mihitsy no ilainy fa zay izy hoe crédit à long terme zay mampandroso ary mampandroso na ny transport na ny économie ny fisian'ny infrastructure fa tafiditra ao anatin'izay zany ny fisian'le côté financement satria ny amin'ny économie ny finance no mitondra ny économie anisy mazava ho azy na firenena efa mandroso PR mampiasa vola avy amin'ny banque dia avy eo l'infrastructure iny mampiditra vola indray dia avy amin'iny ihany ny udinan'le économie fa tsy hoe eo amin'le resaka hoe trosa hoe raisiny ity dia hohanina dia miverina tsosa dia miverina tsosa. Tsy afaka mindram-bola amin'ny banky hafa toa ny BAI nefa i Madagasikara raha toka tsy miova na foanana ny fifanarana natao mikasika ny FEC na ny facilité élargie de crédit. Mandrina ny 700 ny volam-panjakana fanampiana avy any ivelany avokoa ary ny 600 ny programme d'investissement public avy amin'ny famatsim-bola ihany koa izay tafiditra anatin'ny fifanarana amin'ny FEC io. Raha tsy ahivina mpikambana non régional no isokajinantsika ao amin'ny BAI no isika firenena afrikana. Mahery ny 50 ankila ny mpikambana ao aminy isan'izany i Allemagne, Frantsa, Italia, Thaïlande sy ny maro hafa. I Chine kosa no manana renvola be indrindra miasa ao aminy. Ny 12 sy ny 13 ny volana jolay ho avy izao kosa no anatanterahana ny Luxembourg ny fionana isan-taonany AIB ary isan'ny mandray anjara amin'izany Madagasikara. Fantotosaina androany ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fampiasana ny tolotra telo roray ho fampafantarana ny toetrandro-pambolena izay iarahan'ny orinasa tsy miankana ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana aronjona sy ny viavanivon'ny sampana mpamantatry ny toetry ny andro fanadidina. Dingana iray ahatongavana amin'ny fizakan tena ara-tsakafo ny fanatsarana ny tontolon'ny fambolena araka ny fanazavana. Natao indrindra ny tolotra telo roray
ho fanamorana sy fampahafantarana ny toetrandro mahamety ny fambolena mba hahafahan'ireo mpamboly mampitombo ny vokatra. Ankilany afaka misitraka io tolotro io avokoa ny mpamboly manerana ny Madagasikara raha ny fanazavana. Misa 7,000 nanomboka ny zoma lasa teo no efa nampiasa izany. Vaolana hiatrehan'ireo mpamboly ny fiovaovan'ny toetrandro. Izay no voalaza ho anton'ny tolotra 3 ray. Isan'ny vaolana fa miatrika an'izany mialohan'ny fotoana zany fahafantarana mialoha manahoana moa ny mety toetoetry ny andro amin'ity taopambolena ity. Atao zao hivoaka amin'ny volana septambra eo zany ny vinavina ny mety toetrandro amin'ny taopambolena lehibe ho avy dia manoloana an'izay zany dia misy paikady sy laminasa tsy mpamokatra mba ahafahany mahazo vaovao ara-potoana ary tsy andavavola zany amin'ny alalan'ny teknôlôjia toy ny telefona finday izay faran'izay tsotra ary afaka ampiasaina manerana azy. Dia fahafantarana koa hoe lava ve ny ilatsahana tsakorana inona zany karazana ataontsika hoe tokony ambolena le lava be ve tsy ndeha sa le fohifohy sa manahoana. Mora tsy mila finday avolenta ny fampiasana n'ity tolotra ity. Zava-dehibe ny fiomanana eo amin'ny sehatry ny fambolena ahafahana manatsara ny vokatra. Miditra tsikelikely ao anatin'ny tontolo nomerika ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka isy ny fizarana karatra biometrika ho an'ireo mpamboly. Fa tontolon'ny fampianarana dia maro ireo vatsim-pianarana any ivelany no misokatra ho an'ny mpianatra malagasy. Olana ny tsy fampin'ny seraseraka malo amin'ireo mpianatra no tsy malala ny fisian'izany. Misy amin'izao fotoana izao hetsika entina nampiana ireo mpianatra iarahana amin'ny fiarahamonim-pirenena. Iona saina. Maro amin'ireo tanora malagasy no manam-paniriana amin'ny fianarana any ivelany aorian'ny fahazahoana ny baccalauréat. Olana sedrainy ny ankamaroan'izy ireo ny tsy fahafantarana ny tokony alesy ny tokony atao. Azo voalohany aloha tsy fahafantarana. Tsy mahalala zany le tanora aiza misy vatsim-pianarana. Be zany le vatsim-pianarana fa misy paikady atao ohatra ahoana ny fanoratana CV, ahoana ny fanoratana lettre de recommandation, ahoana ny fanoratana le taratasy hoe maninona ny fiden'le anjery manontolo. Dia ny olana manaraka koa zany resaka noty. Noty sika avy aty zany mety hoe ambany. Fri zany za mametraka tsy ambany mihitsy le noty fa noho le tsy fahaizantsika mamoaka an'le hoe iza za maninona ny ianatrany, maninona ianareo tokony an'le volana ianarana. Noho tsy fahaizana zay dia tsy tavavoaka ny fangatana. Zay ny fahifanay azy. Ankoatra izay, olana ihany koa raha ny fanazavana ny eo amin'ny fitaizana. Misy amin'ireo ray aman-dreny no tsy manana viana hampianatra ny zanany any ivelany. Ny fahitako ny olana dia zao tsy mahalala, tsy fahalalana. Voalohany indrindra mizatra ohatrany hoe mandeha amin'ny lalana efa mahazatra fotsiny, makany amin'ny anjery manontolo dia miandry bourse avy any amin'ny université dia avy eo dia mitady asa dia vita dia hatreo fotsiny zany. Izany hoe ny olana sedrany tanora zany dia zao tsy mijery mihoatra ny zavatra efa nampahalalana azy hatrany aloha izy. Dia noho zany zao ny antony zao dia hoe ampahafantarana misehatra hafa afahanao mijery mitady ny mety ahafahanao mamatsy ny fianaranao ihany koa fa tsy voatery miandry bourse fa mikatsy fotsiny na hoe any amin'ny université fotsiny fa misy hafa afaka ampandrosoanao ny fianaranao ihany koa. Isan'ny olana ihany koa ny hoety manana raha ny fanazavan'ireo mpianatra izay nanatrika ity atrikasa mikarakaray ny fiarahamonim-pirenena teny Antaninarenina androany ity. Tanjona tamin'ity atrikasa ity ny ampahafantarana sy anampiana ireo tanora amin'ny lalam-piofanana sy vatsim-pianarana azon'ny mpianatra malagasy sitrahana amin'ireo sekoly ambony any ivelany. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny olona ny vididrano eny amin'ny fokontany ankasina 67 hektara. Feo ihany koa ny fitandronan'ny filaminana rahampitso eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Rehefa avy eo ary. See, I was pissed at you. I was mad too. Now here's what I'm gonna do.
I know I debt to love has been paid. I paid that bill. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Total, partenaire du football africain. Voiture connectée. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle, jusqu'à 20 utilisateurs détectés. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. Le réseau 4G numéro 1 vraiment partout à Madagascar, c'est Telma. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité. Isanandro. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Ny faran'ny volana aogositra ho avy izao no hanomboka hamokatra rano mitetikasa fisintoman-drano etsy Baibasy tetikasan'ny fitondram-panjakana niarahana tamin'ny ministera tompon'andraikitra sy ny mpiara-miombon'antoka hamahana ny olan'ny famatsiana rano ho an'ny komuna Ambohimangankely sy ny manodidina. Ivy Richard. Hanomboka hamokatra rano ny faran'ny volana aogositra ho avy izao ny tetikasan'ny fitondram-panjakana sy ny ministera ny angovo ny rano sy ny akoranafo nentina namahana ny olan'ny famatsian-drano ho an'ny komuna Ambohimangankely sy ny manodidina. Miazakazaka ny famitana ny asa ankehitriny manomboka amin'ny système de captage avy amin'ny ranon'ny coupe, ny station de traitement ao Amoronakona sy ny Sinibendrano, 540 mètres cube any Ambomahitsy. Anampy betsaka ny orinasa Jirama amin'ny famatsian-drano any an-toeran'izany ho ny fanazavana. Capacité an'ilay stationtsika zany a 110 mètres cube par heure, zany hoe eo amin'ny 2400 mètres cube jour. Zay zany ny rano vokarina amin'ilay eau potable zany amin'ity station ty. Zany hoe bénéficiaire eo amin'ny à peu près zay eo amin'ny ray alina population eo. Azo tombony voalohany anatin'ity tetikasa ny fitondram-panjakana sy ny ministerany angovo. Ny rano sy ny akoranafo ity ny mpanjifa ny orinasa Jirama aty am-panombohana. Andalana ihany koa ny fanazavana ny fitadiava mba olana maharitra, hanatsarana ny famatsian-drano ho an'ny faritra sasany eto Antananarivo sy ny manodidina. Satria zay maha-travaux d'urgence anazy, zany hoe ireo betsaka ireo mpanjifa ny Jirama ny taraina tsy nahazo rano dia ho an'izy ireo io. Dia ho an'ireo izay tena mbola tsy mpanjifa indray zany fa mbola mitady rano mihitsy dia iny étape iray hafa mihitsy ihany koa fa ny fitondram-panjakana dia eo am-pitadiavana n'izay vahaolana rehetra izay mba azahoantsika misitraka ny rano fisotro madio. Androany no tonga nanao fitsidihana ny fivoaran'ny asa ny tompon'andraikitra isan'ny tokony avy eo anivon'ny fanjakana Foibe, ministera tompon'andraikitra sy ny Jirama, tanjona ny anaramaso ny fivoaran'ny asa anatin'ny fanajana ny fenitra takiny, amin'ny lafin'ny fahasalamana sy ny fiam-potoana napetraka. Fatseken'ireo mponina amin'ny fokontany ankasina 67 hectara ny fiakaran'ny vidin-drano ao an-toerana. Hatreto tsy fantatra mazava ny anton'ny fampiakarana ny vidin'ny rano ho 50 ariary isaky ny bidon. Iona saina. Nampiakapeo ireo mponina eto amin'ny fokontany ankasina 67 hectara tamin'ity androany ity. Antony, nahitana fiakarany 20 ariary isaky ny bidon ny vidin'ny rano nanomboka ny maraina teo. Raha novidiana 30 ariary ny iray bidon teo aloha, lasa 50 ariary izany amin'izao fotoana izao.
fampiakarana izay tsy nisy fanazavana sy fampandrenesana mialoha. Tsy mba nisy zany fivoriana natao amin'ny fokon'olona aloha ny karan'ilay 50 amin'ny bidon fa tony dia hoe miakatra ny bidon miakatra 50. Ny olona ety nefa ny mikarama manasa lamba, mikarama mampatsaka rano dia nefa tsy zakan'ilay olona ilay izy. Pompe rehetra zany ohatra ny party avaratra iny zany vola 30 ny bidon fa ny ety aminay zany to dia tout de suite hoe 50 ny ray bidon. Ka io zany tsy tokony hoe tombontsoan'olon-droa no ao fa ho an'ny rehetrarehetra. Iza no nanolotra anazy vetivetiny eo ary aiza ny olona lehibe mitazona an'le popy fa hoe nanondratra anazy ve sa avy amin'ny fokotany ve tompoko dia izay ny tsy fantatra anay. Ireo mivelona amin'ny sasalamba no isan'ny misedra olana amin'izao fiakaran'ny rano izao. Pika raha manasa lamba zay dia mandeha zay maka vola any patron zay hoe 500 le rano no alainay lasa asonitra 5000 dia lasa le olona tsy mety fa hoe ahoana no 5000 rano dia ohatrinona ny karamanareo izay koa te hanonitra ny karamanay patron tsy mety misy fetraika ny 20 na vidim-piainana ary zay ny fandehan'le izy avy koa le zavatra atao le zavatra fisondrotana maninona nefa nalalana maty aminay ary nge hitanao fa tsy mba misy fanamboarana raha tsy mandrotsaka koa zay ety amin'ny fiarahamoniny. Tsy misy mihitsy zany hoe metraika any amin'ny vahoaka io vola amin'ny vahoaka io dia tokony io anatsarana amin'ny vahoaka zay koa ny tena tsy tianay amin'io zavatra io. Fa iza mahazo tombotsoa amin'ilay dia le olona mpiandro pompe eo ihany no mahazo tombotsoa amin'io zavatra io. Samy tsy teny an-toerana ireo tompon'andraikitry ny pompe sy ny teo anivon'ny fokotany nandritra ny fandalovan'ny mpanao gazety teny an-toerana. Tsy fantatra mazava araka izany ny antony ny fiakarany ny vidin'ny rano ety amin'ny fokotany Ankasina raha mijanona ho 30 ariary ny any amin'ireo fokotany manodidina. Fa lafy mavao hafa kosa indray dia hoentitra ny fitandronan'ny fandriam-pahalemana Rampitso mialoha mandritra ary aorian'ny fionana eo amin'ny Madagasikara sy Tunisie amin'ny kanina 2024 izay tanterahana any Egypte. Polisy maherin'ny 300 no hoaparitaka eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Io no nasainatra. Ho fisoroana mety ho fioram-pefy sy fanombana fananan'olona na fananana iombonana Rampitso mandritra ny lalao ampahifadalana eo amin'ny kanina 724 izay iaona ny barean'i Madagasikara amin'ny Aigle de Carthage ny Tunisie hoentitra ny fitandronan'ny filaminana raha nambarany tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka. Dia consigné eto anivon'ny polisy nasional ny polisy rehetra no consigné indrindra ny eto Antananarivo. Isy polisy maromaro andamina manokana ny fifamoivoizana. Ankoatra n'ireo polisy izay hitantsika tamin'ny huitième de finale nipetraka tamin'ireny ataontsika hoe secteur sensible dia isy ny antsointsika hoe cellule opérationnelle apetraky ny eto anivon'ny polisy pirenena mandritry ny fotoana io andamina ny fandrindrana ny filaminana ankapobeny eto anivon'ny faritan'Antananarivo sy any anivon'ny faritra misy ny servisen'ny polisy pirenena. Tsy ekena ny fanambanjavatra na inona voka-dalao amin'ny Barea sy Tunisie raha ny fanazavana hatrany. Dia manao antsoavy izahay mba ho ajanona ilay fikapokapohana fiaran'olona, ny kapohana fiara, ny fanakonana ny parabrisn'olona amina saina nefa le fiara mandeha, ny fananganana barasy tampotampoka eny an-dalana eny dia savaina daholo izay fiara mandeha eo ao anatina hafaliana nefa tsika izay zavatra izay zany efa somary mihoatra kely amin'ilay hafalipo sy ilay hafanapo ao anatina fandresena izay zavatra izay. Hoentitra araka izany ny fitandronan'ny filaminana mialoha mandritra ary aorian'ny lalao izay iaona ny barean'i Madagasikara amin'ny Aigle de Carthage ny Tunisie Rampitso amin'ny dingany ampahifadalana ny kanina 724. Polisy pirenena maherin'ny 500 sy 300 no aparitaka eto Antananarivo sy ny manodidina isoroana ny mety ho fioaram-pefy ateraky ny voka-dalao. Fientanam-po sy fahavononana izay no azo amezana ny fihetsepon'ireo malagasy manoloana ny dingany ampahifadalana izay ohatrean'ny barean'i Madagasikara Rampitso. Samy teo any Egypta avokoa ny rehetra. Michela Ranarjo. Androany tokony tamin'ny 3 atoandro, maromaro ireo olona mikarakara ny antota taratasy hiaingana ho an'ny Egypta Rampitso. Zava-dehibe ho izy ireo ny fanotrona mivantana any an-toerana ny ekipa pirenena malagasy.
mihitsy zay mihitsy vao tapakevitra te reo tafizy manaiky nijanona anany na hatrany finala raha tafakatritsika mijanona za vonona mandeha rery fitiavana manokana mihitsy fitiavana manokana fa manana dia zany efa vonona ny sisy tahaka be zany sisany tanay aty zao sa ihany fa voazao mihitsy vao andeha fa tsy andeha tamin'le teo aloha le fikarakarana le passeport zany somary manahirana dia zao vao vonona ny andeha fidiko fotsiny ty fa tsy hay hoe azo entina anaty avion sa ahoana zay zao mbola tsy fantatra na saiko na fa mety misy vonona izy ty somary ohatry maneny kely any raha ny fanadihadiana samy teo ho an'ny Egipta ny malagasy rehetra saingy ny enti-manana no tsy ampy ho andreo izay nisafidy ny nijanona eto an-tanindrazana tsy misy manakana ny fanohanana ho izy ireo na eto an-tanindrazana aza programa zany raha izy dia efa vonintsika anampin'ny ekipatsika ana eto Madagasikara ary ibiazy ihany fa azo fandresentsika arapitso na zao rehefa miandro baolina zany eo dia mandro mangazo aloha tsy mibaolina arapitso amin'ny folo andrahoana aloha mivary dia aminambary dia mandro mangazo dia miandro leritsika miaraka amin'ny fianakaviana miaraka amin'ny vady aman-danaka tompoko tena le resaboly satsy andeha fa le resaboly tena satsy hoe hoany mihitsy resaboly amin'ny problème tokantrano zay fanomanana tsisy fa dia ohatrany sanandro zany any Egypte tsisy vola tompo dia tsy lasa anakany isatry mihitsy hoany fanomanana ohatrohatry ny andavanandro ao an-trano ihany zay tsisy vola manokana tokana fa le fiomanana fijerevana le izy fotsiny ohatra hoe vitavitaina daholo ny raharaha dia jery baolina ampitso amin'ny 10 rahal aty Madagasikara amin'ny 9 rahal any Egipta kosa no anatanterana ny ampaefadalana hifanandriana ny Madagasikara sy Tunisia dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava-mandro dia veloma mifoy daholo tompoko Le journal vous a été présenté par Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. La 4G by Telma vous a présenté Ni vavao.